Natura Radio. Ny ekipan'ny Kanto Tafaray. Manolotra ho anao. Raha mafy ny adiko dia anao teo foana. Safidin'ny foko. Nisy hita tsy hita. Tantara nosoratan'i Ianjami sy ilay clown. Ireto avy no hamelona ny tantara. I Anjo Ramantriniaina. Lahatry ny avo. Iratra RMHD. Niaraka tamin'i. Ralala sy Radavy. Nandrindra sy nanantontosa rima ny fanantenana. Safidin'ny foko. Safidin'ny foko dia ianao no nofididiny. Ny marina hoa letsy ry Toavina. Hoe ahoana izay ry dada? Ialahy moa efa manana olon-tiana? Sa mbola tokan-tena foana hatramin'izao? Olon-tiana? Hatreto aloha dia mbola tsy misy mihitsiny e. Aleoko ihany aloha célibataire fa tsy kilalaon-jaza hono io fitiavana io anie ry dada e. Fa dia inona loatra letsy ny antony e? Tokony hanao sipa amin'izay ialahy fa antitra am-pitoerana eo fotsiny. Ka za anie ry dada mbola tsy mahita an'izay tena safidin'ny foko e. Tsy haiko fa mbola tsy mety tojo izay tena tiako mihitsy aho hatramin'izao. Ialahy koa letsy mampime ka. Tovovavy maniry be dia be ohatry ny anany ireo letsy. Dia tsy misy tian'lah na dia iray aza ve? Sa miandry vady atolotr'Andriamanitra? Ka mbola tsy vonona amin'izany hanao sipasipa izany mihitsy aho ny tena marina e. Ny ho tafita amin'ny fianarana izao mantsy no tena tanjoko. Mba ho reharehan'ny fianakaviantsika rahatrizay. Indreto avy na fa mody adala a! Velona fa tsy fantatro angaha ny fiarahan'lah sy Nancy? Dain! Nancy ve? Ataoko inona koa iny ry kala? Tsy mila vehivavy jefijefy sy môlamôla ohatran'ireny kosa aloha aho a! Vaovao tsy mila fa pota ralilo ô! Mody hoe tsy tia kanefa mankafy ery. Esy! Ko raha tsy hamotika ny avenir-ko aho amindriko. Aleoko misafidy tsy manambady mandrakizay raha mitovy an'i Nancy ireny daholo ny tovovavy eto ambonin'ny tany. Zany an! Humm! Manahoana ireo telo mianadahy? Mana. Kay! Hay ty e! Fa maninona kosa ny tsongon-dry mafy be ohatran'izany ary Rinah? Kay le ty e! Tela ve efa lasa adala e? Quatre mille ve dia arahabaina. Andry kosa akia! Maninona izao raha tsy mifanambany ohatr'izany? Dia hanao inona anefa ity e? Hanorina sa hanavandra? Ary tonga dia marena sao ho pelaka be eo a! Sady jereo ange ity paozin-dry e! Ny akanjo amin'izany raoby misarebareba be itsy. Ny kitapo moa kitapo gasy tamin'ny andrindrinako merina. Iny kapiny koa moa izao izany izao tsy efa taroby sisa no mitazona an'iny. Anarany ihany toa mba manja nefa voretra velona tsy mankarakara vatana. Gaga ianao. Ary lasa lalan-tena zorona fa sao mipitika aty ny fotsy ka hanahirana. Fa andeha ho aiza koa ialahy indry taona? Andeha hiala tsiny any amin'i Riantsoa aho e! Marikoriko ahy ny toetranareo, fatra-pany ambany olona diso tafahoatra. Fa Rinah a! Ahoana ihany ilay sera akia? Ohatran'ny mitady ho lasan'i Kala Riantsoa anie ny entana e! Calme, calme fotsiny ndry e! Ela loatra ako. Hum, tsy maintsy vadin-dry foana toavina fa aza matahotra. Hum, fa après aloha ilay sigara iray ihany handinihana ny drafitra manaraka e. Ok aloha hazava tsara aminao ry kala kely fa tsy sekolin'ny mahantra ny sekoliko a! Mila mazaka dony ianao rehefa mianatra ato. Rehefa tsy te ambanian'ny ankizy dia manaova koto ho azy e! Zao kosa ve ny fomba fitafinao ka aiza ny tsy ataon'ny sasany fimezana? Izany ve mba setrinao ny fitarainako tompoko? Samy manana ny rariny indray izany no mahazo tsiny e! Eny e! Ny ory tokoa moa tsy havan'ny manana ko. Ary lasa ianao nivoaka tato amin'ny biraoko tato amin'izay ka! Manepotra be ny fofonainao! Poa! Maimbo fahantrana be! Eny ary e! Veloma tompoko! Riantsoa, soa ihany fa tratrako tato ndry. Miala tsiny akia. Ary toa lasa sahady ndry e! Riantsoa! Riantsoa! Huh! Fa nataonao inona tato moa iny zanak'olona iny ry dada? Asa! Zaza maditra sady tsy mahalala fomba ny an'lah. Fa ahoana? Tsy menatra akory izy maniratsira olon-dehibe. Tsy marina izany e. Fantaro tsara raha iriantsoa. An! Ary lasa aloha e! Riantsoa a! Riantsoa, andraso eto eto moa akia. Fa inona foana no anarahan'i CA e? Tsy izany akia fa te hiala tsiny amin-dry aho. Nifona aho tamin'ireny teny tsy voahevitra nataon'izy roa vavy tamin-dry teo ireny e. Tena ialako tsiny be dia be mihitsy akia. Tsy misy tokony hifona an'se ny amin'izany ka. Izaho no miala tsiny nanelingelina anareo. Hum, ary aleo aloha izaho handeha hianatra amin'izay ka. Veloma se. Vetivety moa akia ry Riantsoa a. Fa mbola misy inona indray e? Aa ka, aleo aloha aho handeha fa tsy tiako sao ho bedin'i Rinah eo indray se miresaka amiko ka. Tsy voararany amin'ny olona tiako horesahana izany ary Riantsoa a. Fa izao marina akia. Ahoana izay? Mba endraso aho rehefa mirava ratoandro. Toavina! Avia lahy aty! Eo dia tsy menatra koa kala makorely ity manadala an'izao. Kay, marary mafy aho koa izany lohako izany. Fa naninona tampoka teo koa ary aho e? Sa vokatry ilay tsy nisakafo maraina? Io ry tika la Riantsoa a! Andao amin'izay atao ny fanaovana azy fa tsy. Andao, andao hanatona ny. Sady fotoana mampety azy tsara mihitsy izao. Ndao. Kay! Fa nahoana kosa akia dia mifandona mafy be ohatr'izany a? Dia haninona anefa e? Mafy be angaha? Izany ianao pelaka raha zaka amin'ity e! Hay, maty aho mama! Fa za nefa naninona ndry e? Tsy naninona antsika hono izy kia. Dia izany koa ary ny fanampiny e! Ary aleo Olon'ity samy alao tena androany fa tsy mahazo jafajafy mihitsy ry kala ratsy ity a! Foana eto a! Aza roitina ny voloko fa marary! Neny a! Tsy hanao aminy e! Vonjeo aho Neny a! Ary aleo dafikako farafarany amin'izay. Inona ity dia matesa any e! Vanona be aho! Hay maty aho! Aza tena tsara izay. Ataovy ihany ny mangala-badin'olona ry anona. Mbola aiza ny hanjo an'ity e? Hum. Atsaharo manomboka androany ny fanadalan-tena any anadahako. Tsy mila tena zobaviko izany aho. Mazava? Fa misy inona rankizy a? Inona indray ilay mampiady anareo ato? Io ry dada a! Faizo kely fa mpanala baraka olona. Lazainy sy aheliny amin'ny mpiara-mianatra rehetra fa mpivaro-tena hono aho. Hum! Tsy manaiky an'izany kosa ary Riantsoa a! Miaraka amiko any amin'ny biraoko ianao izao dia izao. Ka. Tsy mila be famaliana fa andao fotsiny e! Nahomby ny tetika ry ty a! Eny anie mba ho sady any kala ratsy iny. Hita ao aka. Iny indray aloha dia tsy afa-bela izany e! Ataontsika. Raha mafy ny adiko dia ianao teo foana. Safidin'ny foko. Nisintaka tsy hita. Tantara nosoratan'i Ianjami sy ilay clown. Ireto avy no nanome aina ny tantara. Ianjo Ramantriniaina. Lahatry ny avo. Iratra RMHD. Niaraka tamin'i. Ralala sy Radavy. Nandrindra sy nanantontosa rima ny fanantenana. Safidin'ny foko. Safidin'ny foko, dia ianao no nofinidiny. Dia nanaiky ny saiko ianao nandamina azy. Foana hatreo ny toloko, fa ianao anie tena tiany. Tena tian'ny foko, mazava ho azy. Dia aza manahy ianao, f'izany tsy vadika. Na hisy fisedrana na hisy ny ankatso. Na hisy ny ady-tsaina dia izay foana natrika. Dia ho fafako ny ranomasoko. Na hisy fisedrana. Sedrana na hisy ankaso, dia ho fafako ny rano.